Tompokolahy sy tompokovavy, mbola magnampody ny fiarahabagna lala tsara ho antsika jiaby zanaka Malagasy, indrindra indrindra izay miainga eto Madagasikara, tsy adino koa antsika izay andafy, tamin'ny organisation izay ni-prepareny teto amin'ny faritry Samirano eto Ambanja. Nalaza dia nalaza ny face à face entre Fandrama, Jolabe sy Wawa Konka. Tontosa soamantsara izay zavatra izay teto amin'ny tanànan'i Samirano, Ambanja, ato amin'ny stade. Ny malaza eto Ambanja dia fankaratsiana ratsy manjary, ratsy tomombagna, famonoana olona, fandratrana olona, nefa ny zavatra nisy androany dia eto efa mankasitraka mankatelina sahady amin'ny vahoakan'i Ambanja, tsy araka ny fieritreretan'ny marobe azy ny zavatra nisy androany amin'ny hamaroazan'olona, pour ne pas dire 10 000, 20 000 personnes izay nisy tato niatriky ny face à face entre izy roa mirahalahy. Teo koa moa ny zandrintsika izay nandray anjara, Etoile Montante de Madagascar, Paris, Robokany, Jaleny, RJ izay nandray anjara koa tato. Eto mba tianay ho regninareo feon'izy roa mirahalahy amin'ny hetahetam-po sy ny hafaliana tamin'izay zavatra nisy nandalo teto Ambanja tamin'ny fasafasy. Tsara mazava amintsika fa ity fasafasy ity dia tsy ady morengy satria ny mozika dia mampitambatra. Ny mozika dia zavatra araiky. Mitandregny antsika reo amin'ny fahafaliana satria hitanareo fa tany niandry agnabo izy io mbola ato zay. Ka tsy tsara anareo zegny antragno mihonoko tsy naharegny ny zavatra nandalo fa aminakahy manokana aloha dia satisfait za en tant que secrétaire général des artistes Madagascar amizay samy zanaka varika am raha nisy androany enganie ho lavalava ny fiarahantsika, ho lavalava ny fifankadiavantsika agnatin'ity monde la mozika ity. Hitandregny feondreo tsika tompolahy sy tompovavy, commenceko satria Wawa no niketrika, Fandrama no nampamasaka, tandrignesantsika zandry Wawa Konka dia mitandregny atsika Jolabe Fandrama tamizay toe-javatra nisy tato agnatin'ny stade-n'i Ambanja, Madagascar, Sambirano. Voalohany misaotra zokinay zokibe Morsidy fa maro ma raha ny ny voapetsipetsika maso ny koragnanazy eto aminay fa tsy avy eto fa mahavita presque fa mazavazava ny fandehanany. Dia soasoamantsara ny fankalazana face à face teto Ambanja. Dia isaorako aloha Zanahary satria izy ny lakilen'ny donia ty. Zay zegny tegna tsy nampoizinay aty Ambanja fa nisaoma nilamigny karaha ty, za mbala tsary nahita tsary naregny, ny amarozan'olo moa fa tsy koragniny fa ny zavatra tegna nafaly zero accident fa mankasitraka olo jiaby jiaby izy io boka tsy hoe ny Ambanja vao tato fa olo jiaby zegny na vavilavitry na Tompon-tanàna avy aminay Nosy Be maro nagnambela jialy ary baka Diego samy baka Sambava, misy baka Majunga, Tamatave, tsy tsy voatonona eto nandeha nagnano ambiance Ambanja ataoko fa afapo anareo ary zay koa tamin'ny hetsika ty afapo isaorako ma be mamy satria izy raha nagnanonao de tsy revitry face à face de Mankasitraka ny equipe jiaby mikarakara, invitinay, staff jiaby, koragna sy lava angadiagna sy toy hitohy. Marina rô mandefa message aminay, zoma Ambanja vao misy mpankafy anareo ke amiagna raha karaha io fa zay tsy amiagna, mbala hiezaka zay zigny mbala magnano raha e, mbala maro raha tsy tomombagna, ialako tsiny amin'ny tokony ataonay hagnano en direct karaha festival am Soamarony fa. Raha ty zalahy mbola vao mianatra mandeha mandady zay aminazy ty, ny zavatra tsy takatra tamin'ity essaye takarinay amin'ny magnaraka fa tourne Ambilobe Diego koa amin'ny magnaraka ho zavatsika eo daty indesy hiezaka zay hagnotiko le province amin'ny magnaraka le six province fa ho hitantsika eo de efa mankasitraka nareo jiaby vagnona raha ty e, anareo koa tsy navy izy ty tsy vagnona e dikan'izay izy ty efa milalagna. Dia ankatsaraintsika feky amin'ny magnaraka. Ya zegny aminakahy fa mankasitraka antsika jiaby. Ya, zegny ny koragnan'i Zandry Wawa, mazava amintsika raha zay zavatra zay. Ary izy araka ny nambarany teo hoe hoentiny eran'i Madagasikara fa nony avy aty avaratra no niangany dia azo anjara ny Ambanja, nahazo anjara koa ny Ambilobe, ho azo anjara Diego ary tsy zoviana amin'izany koa ny ireo avy any amin'ny faritr'i Sava dia eo koa tsika miainga mandeha amin'ny faritany sasany any. Hitandregny i Jôla Befandrama koa tsika amin'ny fihetseham-pony tamin'ny fandalovan'ny fasafasy tamin'ny andra niany teto Ambanja. Magnano mbala tsara antsika jiaby mizaha sy mitandregny zahay zao zao ma somary regnareo izy kasokasoka be mikasiky ny ambiance tellement tsara famaragna ny ambiance zay natao teto tegna niboaka teo le thème face à face isaoragna betsaka koa ma ny animateur agnatin'izay fa indrindra indrindra tsy tanteraka raha ty izy fa mihodinkodina eto hoe koa tsy Ndragnahary agnabo. Merci zandry Rakonka. Angatatsika Andragnahary hitombo be ny rizika sy anjara izay efa nahazotsika ary mankasitraka anareo mpankafy koa zay fa tato na la guerre tsisy fa tao ndra ndraiky misy ô zandry ô zoky e misy olo mifampihorokoroko ery amin'ny ambiance fa malagna tao ny Ambanja zay magnano fety fa tsisy tsikorakoran-drano zegny zegny isaoragna Zagnahary sy ny razana nahazo niaky le raha dia mankasitraka Andragnahary mankateligny ny firazagna. Enga anie ka hitohy ny fiaraha-miaigny, fiaraha-miasa ary izay dia magnome toky fa ampodiko ndraiky koa mbola misy zany koa magnano hohaniko zalahy. Mbola poids za zoky mazava. Ndao tsika. Ia. Amaranantsika izy an. Ny olona mieritreritra hoe karaha fataon'ny fandrama, ravagna 9 heures 10 heures, karaha ataon'ny fataon'ny wawa, ravagna 11 heures midi, fa noho ny section ny football no nangataka taminay hoe misy boly andrany any dimanche, mbala hagnadio terrain atsika, mbala hagnadio stade atsika, de voatery tsy maintsy najanogno le zavatra, tsy zay ty hijanogno, angôvo anagnanay, nde baly 3 andra, 4 andra, une semaine, 2 mois vitanay ke. Andrany ihany fa tsy vitanay fa tany tan-dalàgna, olombelo fehezin'ny lalàgna, mbala ty himpody eto zay magnaraka, indrindra indrindra za mba zanak'Ambanja zay ka tsy maintsy najanony le raha sady ambiance ny olo loatra raha be amy lera zio andro fa mazava be ny nataontsika ya fa izy zegny noho ny fangatahany section de najanony zegny le raha de mankasitraka tompokolahy finaritra tompovavy enga anie samy ho lava veloma atsika. Hitrotroko amin'ny magnaraka fa face à face toujours face à face.